Andro, vitsiko sisa dia higadona ny fahatsiarovana ny fahatelo amby fitopolo taona ny tolom-panafana tamin'ny sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo. Tsy manadino ireo bekotry maroratra sisa nanamborana tamin'izany ny fitondram-panjakana sy ireo mpiara-miombonantoka samihafa. Nisy androany ny fizaham-pahasalamana sy fanomezana fanafody ho azy ireo. Volaka voavy sy tsiry rakotarson. Tafiditra amin'ny fahatsiarovana ny fahatelo amin'ny fitopolo taona ny tolom-panafana sivy amby roapolo marsa fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo. Anisy ny fizaham-pahasalamana maimaim-poana ho an'ireo bekotry maroratra akanga sisina namborana tamin'ny tolom-panafana sivy amby roapolo marsa. Etsika izay no karakarain'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena tamin'ny alalan'ny fitalehan'ny mpiady tanindrazana teny amin'ny centre de soins de santé fifanampiana malagasy avarado ny maraina teo. Fizahana ara-pahasalamana amin'ny ankabeany fitilinany maso sy diabeta ary aretina alzheimer ary fizarana fanafody maimaim-poana ho an'ireo nilizany. Izao no tanteraka dia ny teo amin'ny fiaramiasa tamin'ireo mpiara-miombonantoka toy ny fiadidinany repoblika, ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, ny fanabeazam-pirenena, ny fikambanana tsy miakina toy ny fifanampiana malagasy ny amadia, ny masoandro mody ary ny alliance cette first Madagascar. Sambany izao hetsika fizahana maimaim-poana ny fahasalamana ireo bekotry maroratra ireo izany. Androany ihany aloha ny anjarany eto Analamanga fa ny any amin'ny faritra fandrayany amin'ny Manaraka. Raha ny isany be antitra izay voasoatra anarany eto Analamanga dia any amin'ny zato mahery ihany izy ireo dia amin'ny efa hosahosa azy moa izany dia mety misy tonga misy tsy ho tonga noho izay fahosahosana izay fa hatramin'izao zany aloha araka ny antotanisa izay tonga teto hatramin'izao dia efa misy hatrany amin'ny dimampolo mahery ihany. Ao anatin'izay hoe fahatsiarovana ny tolona izay nataondreo zokolona ny tolona tamin'izay dia ireo akanga sisa nanamborana ny tolona tamin'izany no misitraka an'izao fitsaboana sy ny fanomezana mpanikarina. Niavaka ny fahatsiarovana ny tolom-panafana satria sambany no nisy ny hetsika fizahana maimaim-poana toy izao ary tsy hijanona eto Antananarivo ny hetsika fa hisy ihany koa ny any amin'ny faritra indrindra amin'ireo toerana nisiny ny tolona maimaivay. Ankoatra ny fizahana ara-pahasalamana azy ireo dia nisy ihany koa ny fanolorana panier garni ho an'ireo bekotry maroratra ho an'ireo mpianatra sy olom-pirenena liana amin'ny tantaram-pirenena kosa. Dia misy ny hetsika fampiratiana an-tsary ny tantara ny tolom-panafana amin'ireo toerana voatokana amin'izany. Tolom-panafana fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo ilo tsy very enti-mampandroson'ny firenena io no lohahevitra enti-mahatsiaro izany amin'ny ity taona roapolo sy roa arivo ity.